Miarahaba tompoko lasy tompoko vavy toy izao indray no mety toetoetry ny tontaona na atsotsika hoe prévision saisonnière izay ho hitantsika ny volana martsa hatramin'ny volana mai 2024. Ny mpamaritra ny toetrandro amin'ny ankapobeny raha ny hitantsika dia fihafanandranomasina manodidina fehitan'ny hatrany no singa entina mamaritra izany toetry ny andro ankapobeny izany. Raha ny ranomasimbe pasifika dia mitovitovy hatrany ny fihafanandranomasina manodidina fehitan'ny amin'ny ilany andrefana sy ny ilany atsinana na atsotsika hoe phase neutre izany tranga izany. Ny aty amin'ny ranomasimbe indiana koa dia mbola mitovitovy hatrany ny fihafanandranomasina manodidina fehitan'ny aty amin'ny ilany atsinana izany hoe aty amin'ny faritra Aostralia raha oharina aty amin'ny faritra misy an'i Madagasikara. Izao sary hitantsika ao atsimon'i Madagasikara sy manakaiky ny Afrika izao dia misy fihafanana mafana kokoa no tokony ho izy izany fihafanan'ny ranomasina any atsimon'i Madagasikara izany. Izay ny mpamaritra ny toetrandro jerentsika ny tahandrotsakorana mandritry ny 3 volana ho avy izany hoe ny volana marsa, aprily ary mai 2024. Raha ny sary hitantsika dia hifanaraka na anatombo kokoa no tokony ho izy amin'ny ankapobeny ny tahandrotsakorana eto Madagasikara afa-tsy ny eto afovoantany sy ny tapany avaratra ny nosy izay ahitana ny Diana, Sava, Sofia, Analanjorova, tapany avaratry Alotra Mangoro, ny ilany atsinan'ny Betsiboka, ny faritra Analamanga, Itazy, Tongolava ary Vakinakaratra ary ny tapany avaratry Amoromania izay mifanaraka na Iena no tokony ho izy izay tahandrotsakorana izay. Ho jerentsika indray ny volana martsa. Raha izao sary hitantsika izao dia tsy ahitana fiovana raha oharina amin'ny 3 volana satria mbola hifanaraka na anatombo kokoa no tokony ho izy saika amin'ny faritra manerana nosy afa-tsy ny tapany avaratra sy ny afovoantany hatrany ahitana ny tapany avaratry Diana, Sava, Analanjorova, ny tapany atsimon'i Sofia, ny ilany atsinan'ny Betsiboka, ny faritra Alotra Mangoro, Vakinakaratra, Analamanga, Tongolava, Itazy, ny tapany avaratra atsinanana ary ny tapany avaratra Amoromania izay mifanaraka na Iena no tokony ho izy. Raha izay ny rotsakorana ho jerentsika indray manahoana ny maripana amin'ny ankapobeny ny volana marsa, aprily ary mai 2024. Mizara roa Madagasikara ny ilany andrefana idia hifanaraka na hiakatra kokoa no tokony ho izy ahitana ny tendro ny atsimo andrefan'ny Sofia, ny faritra Boeny, Betsiboka, ny tapany avaratra Analamanga, ny faritra Tongolava, Melaky, Menabe, ny tapany avaratry atsimo andrefana izay hifanaraka na hiakatra kokoa no tokony ho izy. Ny faritra sisa kosa dia afana kokoa no tokony ho izy. Raha ho jerentsika indray ny maripana mandritry ny volana martsa 2024 dia mizara roa hatrany koa Madagasikara afana kokoa no tokony ho izy ny ilany atsinan'ny nosy ary ny ilany andrefan'ny nosy dia hifanaraka na hiakatra no tokony ho izy raha izao sary hitantsika izao. Izay ny maripana sy ny tany rotsakora roa jerentsika manahoana vinavinany momba ny rivo-doza ho zaraintsika roa izany vinavina izany ho jerentsika ny tapany voalohany amin'ny volana martsa izany hoe ny voalohany ka hatramin'ny 20 martsa 2024. Mbola mitoetra ireo fepetra-dranomasina sy ho an'ny atmosfera mamevana ny fiforonan'ny rivo-doza ao amin'ny lakan-drano Mozambika ka misy fanahiana kely ho an'ny atsimo andrefan'i Madagasikara amin'izao sary hitantsika izao. Raha ny 12 ka hatramin'ny 1 volana marsa kosa dia vinavinaina tsy toetra maharitra ireo fepetra mamevana fiforonan'ny rivo-doza ireo ka tsy ahina ny isin'ny rivo-doza mety anakaiky any Madagasikara. Toy izay tompoko lasy tompoko vavy no azo aroso anareo tamin'ity volana ity dia mankasitraka anareo hatrany manaraka anay tsy tapaka ao amin'ny pejy Foibe famantarana ny toetrandro sy ao amin'ny YouTube Meteo Madagasikara. Veloma tompoko.